Manolotra ny arahaba tompoko. Hisy fandalovana rindrin-drahona indray ao atsimon'i Madagasikara ao izay hanome vahana ny orana tandrifin-drahona any amin'iny ilany atsimo atsinanan'i Madagasikara iny. Ny zavona ihany koa no tombanana hitoetra indrindra vao maraina ho an'ny faritra sasany ato amin'ny afovoan-tany iray manontolo. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa raha ho amin'ny rahampitso manokana dia mety mbola hisy ihany ny herijika hisiana orana tandrifin-drahona indraindray any amin'iny ilany andrefan'i Madagasikara iny. Andao hojerena amin'ny antsipiriany ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny rahampitso maraina. Hahazo orana tandrifin-drahona vao maraina fa hisava miandalana ihany izay rehefa misandratr'andro any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sofia sy Boeny. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny ary mety hiseho ny zavona amin'ny maraina ho an'ny afovoan-tany iray manontolo. Raha ny tolakandro kosa indray dia hahazo orana tandrifin-drahona mitsitokotoko ny any amin'ny manodidina ny Sambirano, torak'izay ihany koa ny any amin'ny faritr'i Melaky, Bongolava, ny ilany andrefan'ny Itasy sy Vakinakaratra, ny tapany avaratr'i Menabe ary any atsimo atsinanana mipaka hatrany Taolagnaro. Ny faritra hafa moa dia ifandimbian'ny rahona sy ny masoandro. Raha mahakasika ny maripana, eo amin'ny 16 hatramin'ny 27 degre izao ho an'ny afovoan-tany, 17 hatramin'ny 32 degre morontsiraka atsinanana ary 19 hatramin'ny 36 degre ho an'ny ilany andrefana. Hanainga 37 na 38 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia sy Betsiboka. Raha ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny alarobia kosa indray ary dia mety hitoetra ihany ny zavona amin'ny maraina ho an'ny tapany atsimon'ny afovoan-tany. Noho ny fandalovan'ilay rindrin-drahona ao atsimo na atsimo atsinanan'i Madagasikara ao kosa dia miandrandra orana tandrifin-drahona ny any amin'iny ilany atsimo atsinanana sy ny tendrony atsimon'i Madagasikara iny. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, mety hiseho ihany ny orana tandrifin-drahona indrindra ny takariva na ny alina any amin'ny manodidina ny Sambirano. Ny vinan'ny maripana tsy dia misy fiovana misongadina fa eo amin'ny 15 hatramin'ny 26 degre ho an'ny afovoan-tany, 18 hatramin'ny 32 degre morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 23 hatramin'ny 35 degre ho an'ny ilany andrefana. Tafakatra 37 na 38 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia, Betsiboka ary Melaky. Raha ny vinantetry ny andro lakamisy ary no hamaranantsika sahady dia azo orana malefaka ny any amin'ny faritr'i Sava sy Ambatosoa ary Analanjirofo. Azo orana tandrifindraona ihany koa ny any amin'ny faritra Atsimo Atsinanana, Taolagnaro ary ny morontsiraky ny faritra Androy. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na dia somary ho sembanan-drahona kely aza indraindray ny any amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara. Ny vinan'ny maripana indray dia eo amin'ny 15 hatramin'ny 26 degre ho an'ny afovoan-tany, 18 hatramin'ny 31 degre ny morontsiraka atsinanana ary 22 hatramin'ny 36 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Ho tafakatra 37 na 38 degre eo foana ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Melaky, Betsiboka ary Sofia. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.